fakihi sy ireo anatanteraka ny asa fanamboaran-dalana iarahantika amin'ny sino hidro sino tonga teo ireo nampahafantatra ny faviandreo satria ny fahatongavana midika zay fa fanomboana ny asa ke ratsy zareo navy agnatin'ny kômuny navy agnatin'ny tany faritry iadidianareo nefa tsy mandombaravarana sy hainareo ny fisian'ilay fahatongavana ratsy zay manatonga zahay tonga teto nagnano présentation zareo izay izavy zegny ny olo navy baka akagny andeha agnatanteraka ny asa marobe ireo ao mamisy ny sinoa eo mamisy ny malagasy fa mitanjony zareo ny andehanan'ilay asa zegny ny zavatra ny boaboazana sady nidinidiny tao zegny miaraka amindreo ambarandreo moa ny faharetany asa taona raiky ary arakaraka mety hitombo mety mandiratra zay taona raiky zegny fa arakaraka ny fanaovan'izy io satria fanaovana rasary ny lalagna moa mazava ho azy ny lalagna zay agny barabaratra agny amin'ny parti nord eo koa moa ny lalagna ato antampy dar salama miazo agny amin'ny cratère io zegny ny lalagna iandraketany piky miaraka amin'ireo mpanamboatra sinoky zegny ny antony zavatra idinidininy tao tamin'ny